Atreto dia mbola tsy misy ny fanambarana ofisialy amin'ny fisokafan'ny sisintanin'ny Madagasikara ny volana oktobra izay hitsidika tsy ho ela. Efa vonona amin'ny fisokafana nefa ny kompanie mpitaterana ao anatin'izany ny kompanie Ethiopian Airlines. Andeha arahantsika ny fanadihadiana Jimmy Maradaniel sy Mamra Samoely. Satria tsy mbola misokatra ny sisintanin'i Madagasikara dia mbola foana avokoa ireo sivina rehetra na famandrihatorana ao amin'ny kompanie fitaterana nabakabaka Ethiopian Airlines. Efa vonona ny atrika ny fisokafana nefa izy ireo raha nambarany tompony andraikitra amin'ity kompanie fitaterana ity. Rehefa misokatra ny frontière dia vonona ny anao ny vola ary tsy manana problème na capacité na avion na resaka koa hoe network izany dika le network izany hoe miala eto Madagasikara ny Addis Abeba moa izany no liainay a dia manana alehibe dehibe avy eo après an'izay. Ny Ethiopian Airlines dia ngeza be eto Afrika, manana 13 avion izy amin'izaontsika ny teny izao ary mihoatra ny 20 ny destination ataony a eraky ny izao tontolo izao. 40 ny destination ataony eo Afrika. Izany hoe Ethiopian Airlines dia azo atao fa kompania aérienne matanjaka ary manana afaka manao vola tsara rehefa ohatra ka misokatra ny sisintanin'i Madagasikara. Ny Ethiopian Airlines dia hatramin'izay ny dinin'ny sisintany izay dia nanao vol de rapatriement foana na vol spécial mba hahafana miserviran'ireo malagasy afaka mandeha izany amin'ny voaka sy miditra eto Madagasikara avy amin'ny vol de rapatriement. Tsy hanova nisan'ny sivy nataony izay inefatra isan-kerinandro ny kompanie fitaterana Ethiopian Airlines rehefa miverina ny fifamezivezena nabakabaka raha nambarany. Nanambara koa izy ireo fa tsy dia nisy fetrakany loatra tamin'izy ireo ny valanaretina COVID-19 satria dia raha tsy azo natao ny mitondra olona tao anatin'ny firongatry ny valanaretina dia nivady ho mpitondra entana ny fiaramanidin'izy ireo. Vo nidany sisintany rehetrarehetra teto an-tany dia lasa nanao nafadiky ry zareo ny roplana rehetrarehetra izay mitondra olona eran-tany nafadiny lasa mitondra entana. Izany hoe lasa satria raha ohatra ka midiny sisintany tsy maintsy mihinan-kanina ny olona, tsy maintsy mila entana ny olona. Donc izany Ethiopian Airlines tonga dia nanao réaction aingana be dia lasa ny avion presque ny avion rehetrarehetra mitondra passager lasa natao mitondra entana daholo eran-tany ary lasa niakatra be izany izay business resaka cargo izay. Ny Ethiopian Airlines raha ohatra ka izany hoe azo tenena izany fa tsy dia affecté an'le COVID loatra ny Ethiopian Airlines. Marina moa fa ny kompanie mpitaterana Ethiopian Airlines dia manatanteraka sidina fampodiana ireo mpiraitandrazana na ny vol de rapatriement nandritra ny fotoana misy ny firongatry ny valana aretina coronavirus.